Tontolon'ny fanabeazana, efa mametraka ny lamina rehetra ahafahana miatrika am-pitoniana ny fanadinam-panjakana voalohany dia ny fanadinana CEPE, ny minisiteran'ny fanabeazam-pirenena. Ny fiomankomanana eny anivon'ireny efitrano izay hiadinana ireny ny momba ny laza adina, efa tomombana avokoa izany raha ny fanazavana. Ndao henointsika ity fanadihadiana ity. Nanomboka androany ny fanomanana ireo efitrano miisa 3638 31 mitsinjara amin'ireo ivon-toeram-panadinana miisa 1833 manerana ny Nosy, handray ireo mpiadina fanadinana CPE miisa 655 505 nisoratra anarana amin'ny CPE. Fanadinam-panjakana voalohany ihany koa amin'ity taona 2018 ity. Manamarika izany ny fametrahana ireo laharana araka ny fampiantsoana mpiadina, ny fametrahana ny lisitr'ireo mpiadina amin'ireo efitrano handray azy ireo amin'ny talata 14 aogositra ho avy izao. Na dia zara fananatra aza ireo mpianatra ny telo volana farany tamin'ity taom-pianarana 2017 2018 ity, indrindra teny anivon'ireo sekolim-panjakana izay nisian'ny fitokonana, dia resy lahatra ny minisitry ny fanabeazam-pirenena, Andriamatoa Horace Gatien, fa efa vonona ireo mpiadina. Raha ny ny voalohany aloha tsy ny sekoly rehetra no nikatona araka ny filazan'ny ireo izay mitady anakorontana lava ireo a. Faharoa araka ny tatitra izay voaraiko a dia ny ankamaroan'ny saika hoe ny mpianatra rehetra rehetra amin'ny classe d'examen dia tsy nanapaka ny fampianarana. Izany hoe a maro ihany ireo na amin'ny sekoly izay nolazaina fa nikatona ary maro ny mpampianatra izay tsy nitsahatra nandray ny andraikiny ary nampianatra nandray an'ireo mpianatra ireo, tsy nampanaovana tablier mba tsy hisy ny handrebireby, araka izany dia inoako fa vonona ny ankamaroan'izy ireo. Manomboka amin'ny alahady ho avy izao ary hitohy amin'ny latsinainy ny fitsidihana ireo efitrano hanaovana ny fanadinana ho an'ireo ray aman-dreny sy zanaka izay hiatrika izany amin'ny talata 14 aogositra. Efa misy koa ny fepetra noraisina mba hitandrovana ny fahalemana eny anivon'ireo trano handray mpiadina sy mba hahafahan'ny fanadinam-panjakana voalohany amin'ity taom-pianarana 2017 2018 ity tontosa ao anaty fahombiazana.